Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Anatra mahasoa. Meteza tahaka ny vitsika, kely fa mitsinjo ny ho avy. Araka ny ao amin'ny Ohabolana toko faha-30 andininy faha-25 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ny vitsika dia firenena tsy matanjaka nefa manangona ny haniny amin'ny fahavaratra izy. Tahaka ny liona, tsy manaiky miembotra eo anoloan'ny sakana. Araka ny ao amin'ny Ohabolana toko faha-30 andininy faha-30 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Dia ny liona izay mahery indrindra amin'ny biby ka tsy miembotra na amin'inona na amin'inona. Alaviro ny hevi-dratsy. Araka ny ao amin'ny Ohabolana toko faha-30 andininy faha-32 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Raha adala ka nanandra-tena ianao na efa nisaina hanao ratsy dia tapen'ny tananao ny vavanao. Ny hendry ihany no manaiky anarina. Vavaka isika, Ray ô, misaotra Anao mananatra anay, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta, Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!